Ito hiatrany ny ady amin'ny valana aretina pesta ataon'ny komina Tananarivo renivohitra. Rehefa nanadio ny tanàna sy ny fiantsoana ny taxi be ny komina dia nisy androany. Ny fivoriana maika izay natao mba hitadiavana indrindra ny fomba aingana sy mety anadiovana ny tanàna. Ny voromaika andro amaraina ny mpiarany asakaiky tamin'ny ben'ny tanàna notary andramadolo alora valimanana aladinika tamin'izany momba ny fanadiovana ny tanàna manoloana ny fianakiny aretina pesta amafisina ny fanadiovana sy ny fandraofana ny fako manerana na Tananarivo renivohitra. Ny manahirana nefa rarofina ny fako dia tsy hita izay ametrahana azy satria fenipoka ny baka ordure satria tsy anjaran'ny seua ny otoana ireny fa anin'ny samyva. Apirahateo ny isan'ny baka ordure eto Antananarivo renivohitra milanja 500 taona isan'andro ny fako eto Antananarivo ary fiara vaventy eo amin'ny 80 eo avy ao mahatatitra izany. Ny zavatra tsapa dia hoe niezaka atao tsara ary tsy maintsy atao zany a amin'ny fandiovana ny tanàna, fa misy olana lehibe mipetraka dia hoe tena tsy maharaka ny baka ordure anangonana an'ireo fako ireo a isaky ny arrondissement tsirairay avy a any amin'ireo a quartier rehetra eto Antananarivo raha izay. Fa faharoa koa dia ny camion mpanala an'ireny fako ireny a dia tsy maharaka ny fanalana zany fako zany. Dia nivoaka teo a ny hoe inona no afahana manampy any samyva amin'izany satria andraikitry samyva tanteraka ny fanangonana an'ireny fanalana an'ireny fako any amin'ny baka ordure ireny entina any amin'ny toerana fanariana azy. Izay aloha zany atreto kosa dia tsy andainga ny commune urbaine fa tsy anjarany zany kanefa mitady azy vahaolana anapiana any samyva zany amin'izay lafin'izay. Mbola amitoy ny fanitanana ataon'ny kommune sy ny famindrahana fanafody eny an-tsena sy amin'ny fiarakodia mpitatitra olona taxi be fiarakaretsaka. Natompokandroany koa ny fanadiovana an-tsena eny anosy be arahina famindrahana fanafody hitoy any ambanidia zany dia hitanina ihany koa any amin'ny